Tontolo FM manolotra ho anao. Diariko. Tantara nosoratan'i Natacha Andrianirina. Hovelomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'ny Sofaniry, Anita, Niravo. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Ah, ty ary misy akamatatra rainao. Inona indray izao izany? Rehefa sambatra ary aho dia izy ô. Aiish! Inona koa izany fa faly koa o! Izany hono dia tsy hainy. Rehefa sambatra anefa aho dia faly. Hum, ianao koa mahita atao o. Hum, ary raha ohatra indray ary aho mijaly dia izy e. Hum, dia mitomany. Mitsoo, nefa tsy izany. Dia misy miaro anefany. Shh! Ianao ity mahita lazaina foana ka! Sady diso foana izay lazaiko. Ka marina ange izany ki malala e! Tiako akia raha mba sambatra ohatran'izao foana ny fiainantsika. Enga anie! Ary sao dia mba efa hariva loatra ary ity andro ity ry malala ka! Humm! Izany hoe ny tianao lazaina izany dia hoe tokony hody tsika? Eny akia! Tokony handeha amin'izay fa tratra alina aty anie e! Ka andao ary e! Nefa ange dia satriko eto foana tsika e! Dia hatory aty ve? Hein, ko maninona moa ko? Tiako ery izao izany. Hay, tsy possible mihitsy anefa izany. Ary andao mitsangana ka! Tena efa hariva izany andro izany. Eny akia ko! Hum, aleo ary hitsangana e! Fa tena manome lokom-bolamena izany masoandro mody izany ka! Manana taratra hafakely ohatran'ny fitiavako anao ko! Izany? Bisous ary dia ndao amin'izay e! Hum! Andao ary e! Ary tsy ho tantanako ndry! Odry, ary toa lalaovina fotsiny le sotro ry Aro a! An? Ahoana hozy izy Neny? Fa ianao ity inona no mahazo anao e? Hum, tsy misy ka. Variana kely fotsiny aho. Ohatran'ny malaina izany ary Neny ka. Odry. Aleo aho tsy hihinana mihitsy aloha. Nisotro rano aho dia izay. Angaha tsy mandeha tsara ny fianaranao ka? Hum, tsy izany ka. Fianarako mandeha sady mibaka koa ange efa telo volana sisa e. Hum, Aza dia mamono tena be amin'izany e. Sady tsy hitako izay mahalasa saina anao amin'izany eo izao. Raha fianarana, aza dia vaky loha be loatra akia. Ny avenir-nao efa milamina. Neny koa dia mampimetsy. Avenir milamina ahoana? Ny bac aza atahorana ko. Ka raha tsy atao koa nefa dia maninona e? Tsy hitako izay ilanao an'izany. Dada aza nanafatra hoe mila mianatra tsara be mihitsy amin'izay mahatsangana orinasa ohatran'azoko. Tamin'ny fahavelona akia izany a! Fa zao an, tsy voatery mianatra izany ndry. Manambady olona manana orinasa fotsiny dia efa mety. Aza dia mba manao eritreritra adala ohatran'izany ry Neny a! Hum! Mbola kely marina ianao anaka dia tsy takatrao izany a! Mila manakatra lavitra be ny saina. Andeha hatory aloha fa hampirimo ny vilia rehefa voky ianao e! Ok ary e! Bonne nuit Neny! Bonne nuit akia! Ah, efa ato ianao? Efa ato mihitsy aho ka. Ny ahy anie rehefa fotoana dia fotoana e. Hum, ka manao ahoana? Ka ireny efa nolazaiko anao ireny e. Hum. Raha omena anao ary ny fiara an, dia inona mba hampiasainay? Ka mandehana bus e! Raha azoko tsara mantsy an, dia na ny amidy solika atao amin'io aza tsy anananareo. Ka inona moa no dikany e? Sady raha io fotsiny, tsy misy atsasaky ny vola tokony haverinareo mianakavy anie io e! Ary raha ny trano ary e? Dia hisitrika aiza indray nareo ka? An? Mitadiava vahaolana ianao an! Leo be aho, efa firy taona izay e! Ka inona ary no tadiavinao hataoko e? Atsay! Ny hivelomanay eto izao an, dia ilay trano any Ilafy mba mihofa dia fiara indraindray koa mba misy mba manao location. K'izaho ve hivaky loha ny amin'ny fiainanareo any ramatoa ty a? Raha ny tena marina koa an, tsy te hampiditra anareo lalina aho fa mbola afaka enjehiko tamin'ny nahafaty ny raiko anie ny vadinao e. Dry, ianao ve adala e? Adala ahoana e? Olona efa maty anie izany lazainao izany e. Ka tsy te ho ratsy aho e. Afaka hitariko lava be io. Fa fotsiny a, mbola olona misaina tsara ka le vola vita taratasy ihany no takiako, zay ihany. Dia davinao hivarotra tanindrazana aho ve izany e? Eh, ka raha izany moa mahavelona ny volanay inona ny blem? Amidio any e! Andraso ary fa eritreritra tsara aho e! Aa, omena telo volana ianao a, fa tena leo be aho, aorianan'izay rehefa tsy voaefanao a, eny amin'ny fitsarana tsika mifampitazana. Zay fa lasa aho! Iandry a! Iandry! Andraso aloha! Sao misy hevitra ankoatran'izay moa e! Ah, tsy misy e! Veloma ianao Madame Béatrice ô! Ary lasa saina be anie neny izany e! Fa misy inona? Fantatry ndry moa i Andry e? I Andry? I Andry zanako Toto e! Hay ve e! Ie, fantatro. Fa maninona ry neny? Mono aky, mba beau gosse ihany izy iny e! Eny e, azo lazaina. Inona indray izao no tian'i neny lazaina amin'izany? Izy iny anie ry kala ka mbola célibataire e! Maninona raha atao izay hikambananareo e? Hum! Hikambananay ahoana? Io! Hifankatia ve? Azon-dry mihitsy ny tiako tenenina. Ary mivady mihitsy azako. Io indray neny le manao eritreritra adala. Ah, io keo indray ndry. Olona efa lehibebe ange iny ry neny e! Dia inona ny olana ka? Hum! Ka tsy mahay mitia an'iny ako. Ary sao efa manao sipa ary ity ndry ity e? Sy io nen'i neny koa izany. Hum, tsy fantatrao marina. N'inona? Misy tokony ho fantatro angaha? Izao kia, nisy fifanarahana nataonay mivady tamin'ny rain'i Andry izay a. Vola be no voasoratra tao fa tsy maintsy averinay amin'i Toto. An? Dia mbola manenjika antsika hatramin'izao io fifanarahana io satria natrehana mpisolo vava anie ilay izy tamin'izany e. Ka tsy maintsy averintsika io vola io satria tsy nanaiky ny zanany. Ny orinasantsika izao efa lasany. Nefa mbola misy soixante dix millions ny ambiny. An? Zany hoa? Soixante dix millions? Ie. Aiza koa no ahitanao vola andoavana an'izany? Zay ny ataoko hoe mila miketrika akia ry zanako a! Raha tsy izany dia higadra aho. Hay e! Dia izay izany no mahatonga anao hiteny an'ilay resaka hoe mila manambady an'i Andry aho teo? Ary ianao anie maranitra ihany fa mody adala e! Hum, tsy avy hatrany kosa aloha ny valiny ry Neny ka. Andray, neveriko fa haniry ny tian-dry ry Aro. Hum, aleo izany hifanaraka aminy. Aleo hianatra aloha dia rehefa miasa aho dia averiko ny volany. Fa ianao ve adala e! Rahoviana izany? Ho resahako izy an, dia tsy maintsy aroso io. Amin'izay afaka mifanaraka nareo dia ho foanana ilay fifanarahana. Tsia, tsy miditra amin'izany aho an! Hiaro aho. Aa, aza manantena an'izany. Hiaro aho. Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Ahoana tompoko? I Andry moa? Ie. Ao ve i Madame Bea zay e? Ah, mbola lasa any an-tsena vetivety izy. Zany e? Fa mety efa ho avy izy izay ka. Mandrosoa aloha dia mipetrapetraha. Ah, misaotra e. Ary lehibe tao akia ndriko. Firy taona zao ndry zao raha tsy mahadiso? Hmm, efa 17 taona aho izao. Sahady ve? Hum, tena mandeha izany fotoana izany a. Mbola kely manko ndry no tadidiko e. Zany. Hmm. Za aza zao efa haka bac amin'ity taona ity ko. Zany e? Ary sady manja kely ky ndry ity ka, marina an? Hay ve misy vahiny ato e? Ie, manahoana madama? Salama fa ianao manahoana? Ary dia novokisan'i Ary resaka teto fotsiny anie ilay olona fa tsy mba nandrosoana zavatra akory e! Andraso vetivety ary fa angalako jus ianao. Izay izao no misy ao. Aa dia aza misahirana fa za anie tsy haharitra akory e. Hum, mandehana kambo kia alaivo malaky izay a. Eny ary e. Hum, ka nanao ahoana ihany madama? Efa tokony hanomboka ny finition an'ilay trano eny Ampitatafika mantsy izay io an! Ela loatra nareo ka. Ka vao avy niresaka tamin'ireo ray tampo tamiko mihitsy anie za e. Hum. Dia vao hivory izay momba an'ilay lova moa izany. Hum. Tandremo indray hivarotra saka be loha amiko eo ary an! Hein? Ity ary ilay jus ramose Andry a! Ao aloha sotro ny jus anao e! Hum, misaotra e! Fa izay nolazaiko teo izay no mahamaika ahy amin'ilay izy ry madame Bea a! Tena ilaiko faran'izay haingana ilay izy, hein! Azafady aloha fa aleo angamba hitsangana fa toa ohatran'ny mbola miresaka mantsy nareo ko. Mandehana tonga akia dia karakarao ny laoka ao a! Eny neny a! Manao azafady aho ramose Andry a! Andao ary akia fa ankoatran'izay a, dia mila vitaina tanteraka ihany koa ny taratasy rehetra momba an'io orinasa io a! Sao hivadika eo mantsy nareo ka hein! Fa tsy efa kaontin'ny efa milamina ve ny amin'iny e? Dai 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 dai! Mbola misy an'ilay taratasy fanarahana nataon'izy roalahy iny ka! Iny izao no tokony hofoanana satria tsy mpiombon'antoka intsony izy roalahy. Efa lasan'i dada madiodio tanteraka manko ny orinasa an! Hum, rahoviana izany no tokony karakaraina izany ka? Ka tokony tsy miandry ela e! Sao dia hivadika eo anao mantsy ka eh! Fa ny fahalalanao ahy ity ve izany dia olona ohatry ny ahoana mihitsy e? Ah, tsy haiko ko! Fa tandremo aloha e! Tandremo mihitsy ho ela be ilay izy an! Efa maika hoa za io aminao an! Taraiky ilay finition eny Ampitatafika, izay ihany ny any fantatro. Eny e! Atao ahoana moa fa dia izay izany ko! Ah, izay e! Ary angamba hangata-dalana aho io e! Miandry anao amin'ilay taratasy farany amin'ny zoma aho a! Aleo vitaina tsara momba ny orinasa, izay ihany. Eny ary e! Mandra-pihaona. Eh, veloma ianao. Hum, rendry tsara daholo angamba ireny resakay sy Andry ireny a! Mila mihetsika indry fa mitady ho ratsy izy ity ry kala! Dia ho ataoko sorona amin'izany ve ny fitiavako ry Neny? Ka na ndry a, manao an'izay, na ho lafo daholo ny hany sisa mba fananantsika akia! Shh, tsy mety kosa izany ry Neny a! Dia ataoko aiza izany ilay faly? Maninona? Tsy miditra amin'izany aho a! Iza tsara hoe le anarana nolazain-dry teo sa sofiko no mamorona? Averiko tsara eo am-potosofinao fa tsy mahavita aho. Tsy afaka ny handao na hamitaka ny olon-tiako velively aho. Ohatry, Neny! Neny a! Oay, torana! Andraso aloha hangalako rà-manitra. Neny! Neny! Neny hoa! Lety e! Tena tsy velona ity. Andraso aloha antsoiko Faly hanampy anah hitondra azy any amin'ny hopitaly. Faly a! Andraso vetivety eo aloha fa hijery olona kely vetivety aho a! Ka raha mahatsiaro eo dia inona no lazaiko e? Shh, vetivety fotsiny aho ka! Fa misy inona no. Ok aloha e! Aza miarina. Aza miarina aloha ianao madama a! Fa iza ianao moa? Faly, izaho no Faly. Hay ianao Faly e! Ianao ilay olona miaraka amin'i Aro? Eny tompoko, izaho indrindra. Toroiko ianao fa manadala zaza tsy ampy taona. Ka, ka, ka. Aa, tsy mila ny ka, ka, ka anao aho e. Ary lasa ianao mandeha ihany sao dia tsoko vonjeo eo. Madama, hiaro anie no. Ka tsy mila aho a. Jereo anie ity paozinao e. Lobaka vasoka. Moro-tongotra pataloha ohatran'ireny avy namafana tsena ireny. Andray kosa re ry madama. Zaho ve mba olon-tian-janako e. Sao tsy fantatrao ary fa zanaka mpanankarena anie Hiaro e. Fantatro izany tompoko. Tsy mila valin-dry ity izany a! Ary lasa hoa! Lasa! Lasa! Neny! Fa inona izao? Ary faly, andeha ho aiza ianao? Io ry Aro a! Saika maty ny olo tato a! Tratrako nisavasava an'ireo poketrako ireo dia za indray no nokendahiny. An? An? Manina tsara? Fa, fa iza anefa io e? An? Izany koa ve dia inoako hoe ho marina? Efa saika maty ny tato aza dia mbola tsy hino ihany ve ianao e? Ah, asaivo mandeha any io ry Andry a! Avohay ihany io fa tota kely. Fa tsy henon'ny lahy ve izany e? Sa hetsiko polisy koa lahy vao handeha? An? Andraso aloha ka! Andraso aloha. Aoka izao ry Aro a! Avelao handeha mba tsy hitatra be ilay resaka. Sady lasa mitabataba be nefa. Tsy azo atao ato ange izany e. Faly a! Faly, ianao koa ve dia hahavita an'izany? Aleo manaraka tsika miresaka e. Zay fa veloma. Indray kosa ry Neny. Fa inona marina anefa ny zava-nisy e? Ah, efa iny fatin'olona iny ihany no nampiakatra ny tosi-drako teo dia mbola saika maty mitato indray anie aho e. Izao ny ataoko anareo an. Nareo roa no natao hiaraka. Mbola kely nareo an. Dia efa niresahanay sy Lisy renin'i Andry izany. Na dia somary efa lehibe kokoa aza ianao ry Andry noho i Aro an. Dia fantatray fa mety izany e. Ary tsy olana mihitsy. Ary sao dia mba manao sinema fotsiny ary ianao teo? Aha aha. Raha maty teo aho dia tadidio fa tsy voalazako taminareo roa izany tsiambaratelonay izany. Sy ny fanirianay moa izany e. Ka hay ve nisy an'izany e? Ie. Raha izany ve moa no hampilamina, inona no olana e? Sa ahoana akia ry Aro? Tsia, izay mihitsy. Mba mahagaga ahy lesy ny asahin'i Neny manao ohatran'ireny ka. Ka za mihitsy nefa tsy tiany e. Asa ny hoe noho za mahantra angambany. Faly ah, fa za ange no tia anao e. Amiko ianao dia mamiratra foana na lazaina fa mavomavo na ampangaina hoe tontakely aza. Fantatro fa tsy manao an'izany ianao malala a. Fa hono ary Aro, iza izany le bandy niseho nilay be tamin'iny? Avelao any izany ka. Tsy tiako resahana akory. Hafahafa ange izany ry Aro e! Sa inona ny rafilahako? Faly a! Inona ary izany lazainao izany? Hum, sao heverinao fa tsy fantatro aza. Tsy haiko hoe maninona no tsenainao tany ivelany tany iny. Angaha tsy hitany raha nolazaina azy fotsiny ny efitra misy ny reninao? Inona ary ity? Mipetraha moa fa inona ary ity e? Sa hoe mbola nisy zavatra nalamina tany ivelany tany? Ary sao tetika efa natao koa aza ireny mba mora hampilavo lefona a? Hum, tsy misy an'izany lesy a! Diovy fotsiny ny saina. Mazava be mihitsy ny zava-misy e! Afaka manazava ry veloha za e! Ah, tsy misy hazavainao izany fa azoko, azoko tsara doholy. Diso nefa ianao. Ka na inona na inona lazainao dia ny reninao tsy tia ahy e! Za koa ry aro mba olombelona ihany e! Mba mahalala marary aho. Tsy fo vato ny ahy akory. Eny e, ka za ange hanazava tsy avelanao e. Ka fantatro fa fanadiovan-tena ny anao, ary ataovy ao an-tsainao koa fa lehilahy manan-kambo ny aty. Ary andao no aterina ka, efa nolazainy tamiko mantsy fa zaza tsy ampy taona ianao. Za koa moa no adalako. Faly aho. E, efa kely anie sisa dia feno taona aho e. Ary raha feno taona eo aho tsy azondreo atao n'inon'inona intsony. Aza mampijabaka ahy ianao ry Aro a, ampy izay. Fa angaha ianao tsy tia anah intsony? Aleo aho mba hody any aminao ary e. Azafady e! Sanatria! Zavatra tsy mbola nataoko ary tsy ho ataoko aminao mihitsy izany. Zaza tsy ampy taona ange ianao ry Aro e! Andao no ateriko. Rehefa tsy handeha ianao dia aleo izaho no handeha. Faly a! Faly! Andao ary atero aho e! Humm! Nahazo vahana aty ka! Za vao asaika hamelatra vovo ho an'i kalakely ry koa ny an'ny reniny no tonga aloha. Aleo karakaraina dia mbola mafana fa sao dia ho mandry eo ihany ny menaka. Izy kosa aloha tonga dia tiako tamin'ny vao hitako e! Voninkazo vao mamelana kely, malefadefaka tsara, manitra sady mamerovero e! Hum! Humm! Ohatra, atsy le bandy tany amin'ny hopitaly ary ve ry? Ie, izy indrindra. Tazako tsara teo izy niaraka tamin'ny vehivavy. Oay! Hiaro kay le vehivavy teo. Izany hoe avy nanatitra niaro izany lery. He! Mahazo ialahy anio. Aleo andrasako eto. Aiza izy izany e? Tena tia izany le hoe i Andry. Mety tazana angamba izay teo iny ko. Hum. Ô ry zandry e! Mampitandrina anao aho fa fombadiko iny a! Tandremo sao hihinana gagazo tsy fidiny e! An! Azafady ianao andehanako e! Tsy manam-potoana holaniana aminao aho. Za koa angaha manana e! Fa mampitandrina fotsiny aho ry zandry e! Ary sao mihevitra ny hisavo-tsaranga a! Tsy mendrika anareo iny. Tsy velona amin'ny anana sy menaka iny ry zandry a! Zay ihany fantaro ny lahy. Aleo mivily lalana fa manao adin'akoho lambo ohatry ty. Hehe! Tandremo fa mampitandrina aho zay a! Hein! Dry. Ary miomankomana ho aiza ndry izany? Handeha hianatra ako. Tonga dia mipetraha. Ary tsy misy mivoaka eo. Efa niteny tamiko i Andry fa tsy mianatra intsony hono ndry. An? Izany ko? Mba sahy koa izy izany ko. Sa hono voavidin'ny volany aho? Voalohany aloha an, dia foana ny trosany taty amintsika. Faharoa an, tsy very ny orinasan'ny rainao fa anao ihany. Ary fahatelo farany an, azo antoka ny hoavinao. Shii, aleo aho handeha ka. Aty ty! Kay! Ay! Tsy mazava angaha ny teniko teo? Tsy mahazo mianatra tsony! Oh, Aleo hidina lakile ato fa maty Neny, fa inona ary ty ataonao e? Zay, ho aiza eo e? Efa aty amiko ny telefaonina. Tandremo misaoty varavarankely ao fa aty amin'ny troisième étage no misy antsika izao. Zao kosa ve rangahy dia mba rariny? Tsy manaiky an'izao aho. Tsy hanambady olona tsy tiako mihitsy aho. Mandrosoa anaka. Ah, misaotra e. Ka inona ny vaovao ry Neny a? Ary aiza i Avo? Ao an'efitranony ao izy e. Ay. Efa tsy navelako nandeha nianatra intsony mihitsy. Mhm. Raha mbola mivoaka any mantsy iny dia tsy maintsy handeha any amin'ilay lehilahy iny ndraika. Marina mihitsy ny anao. Mhm. Tsara kosa izany ko. Fa maninona moa ry Neny raha hoentiko hanao vacances aloha izy a? Entiko haka rivo-dranomasina kely fa sao dia tsy salama izy ao ko. Mety ve izany hozy ianao ka? Mety izany e. Mm. Za koa mba mila manao izay mba mahababo ny fony kosa e. Tena hevitra. Andao ary resahana izy e. Mandrosoa fa ao ambony ao izy. Ay ve? Ie. Mm. Iaro a! Manahoana kindry iato a? Efa salama? Petsara velatsitso. Efa salama aho e. Fa ilay tsy mivoaka ny trano angamba no tena mankarary anah. Ka za zao hoe hitondra anao hivoaka kely mihitsy ny anton-diako nankatiko. Andao ary ko. Andraso hiomana kely aho dia lasa tsika izany. Andrasana eo an-tokotany izany ndry an! Dia aza ela be akia ry chérie a! Miandry anao any ambany any izay a! Eny e! Chérie a chérie, marikoriko tsa. Aleo aloha hitondra akanjo vitsivitsy dia lasa izao. Mitsaitsaika moramora midina ny tohatra. Zay! Hum, tafidina aty. Mamonjy ny varavarankely atsy amin'ny efitra fihinanana amin'izay. Soa fa mbola varian-dresaka ao ivelany ao ireo. Asiana hazakazaka amin'izay mankeny amin'ny tamboho fanitsy amin'ny bassin fanasan-damba. Oadray! Ary mba ela koa anie hiaro izany ry Neny e! Eny tokoa a! Andraso hoe jereko any ambony any fa tena ela loatra tokoa ka! Izany mihitsy e! Hiaro a! Hiaro ô! Angaha iny dia tena miomana be mihitsy a! Ohatry! Fa, fa nankaiza? Fa iza koa ary izany manelingelina amin'ny andro hariva izany e? Ho avy eo! Ohatray, hiaro. Malalako. Ah, ahoana ianao e? Dia aza mamihana be ohatran'izao. Saika tsy tonga taty aho. Reraka aho fa mba avelao aho handroso aloha. Nandeha tongotra ny ahy e, tsisy vola mihitsy taty amiko. Fa hanao inona aty anefa ianao ry Aro a? Ah, tena tsy zakako intsony ny ataon'i Neny ry Faly a. Dia nandositra aho. Ah, nandositra? Idiran-doza amin'izany ingahy e. Angaha dia tsy mahita olona hafa mihitsy ianao? Ohatra hoe any amin'ireny mpiara-mianatra aminao ireny? Fantatrao ihany ange momba ahy ry Aro e! Andray kosa ry Faly, fitiavako anao ange no nahatonga nandositra ka. Ka. Tsy misy an'izany rangahy fa avelao aho mba hijanona aty moa. Fantatro fa tsy hanary ahy izany ianao. Eny e! Fantatrao fa tia anao loatra dia Aza araraotina kosa ry Aro a! Tsy hainao ny fakam-panahy raha hoe hijanona aty amiko aty ianao ko. Faly a! Tsy maninona re izay mety hitranga e! Andao mba sedraintsika miaraka. Tadiavin'i Neny am-panambadiana olona tsy tiako ange ahy e! Efa fantatro ange izany e! Efa fantatro izany ary izany no hitandremako tsara satria tsy hanaiky ry zareo. Hum. Aleo ateriko ary amin'ilay madama tompon-tranonay ary ianao. Izy irery mantsy no mipetraka ao ka tsy misy olona ao. Tena izay ve izany ny fanapahan-kevitrao? Tena aleo ry Aro izay no atao a! Tiako ianao, fa raha ohatra hoe anjara ny antsika dia tanteraka eny foana. Tiako ianao ary tena tiako koa ny manaja anao, miaro anao, ary efa mba nosaintsaininao ve hoe raha misy mahazo havokatr'izao dia ho zava-poana ange ny fitiavantsika e! Eny ary e! Andao ary raha izay no tianao fa tsy maninona rehefa afaka tany amin-dry Neny fotsiny aho dia mety amiko koa izay. Ka andao ary fa alina ihany ny andro e! Aiza ary ho entiko ny entanao? Odry! Ary tena nitondra akanjo mihitsy ko! Efa vonona ny tsy hody mihitsy nge izany ianao e! Andao ary e! Le reninao e! Dia izay ange ny ataoko anao hoe mila miresaka izay ary ampahafantariko azy ny fikan'i Neny e! Raha fantany mantsy izany dia mety. Ok aloha. Ianao izany vonona ny hanefa ny trosany? Vonona ny hamono ny orinasan'ny rainao ho azy sy ny sisa? Mety hiova mantsy ny fiainanareo raha toa ka. Humm, tsy mila an'izay harenany ihany aho ry Faly a! Mbola afaka miaro anà ho an'ny taranako. Hum! Dia mety ho zakanao ve ry Ary ny fahasahiranana sy mety ho fahantrana? Mety tsy ho zakanao izany e! Ary tadidio fa na ny reninao aza dia tsy hahazaka an'izany koa. Ary mahasoa anao ange ny kendreny amin'izany e! Ny mahasoa anà an! Fitiavan-tena ny azy, fitiavam-bola, voninahitra. Tsy izay mahasambatra ahy ve no ataony raha izany hevitrao izany? Eritrereto tsara ihany aloha ry Aro, sao dia hanao toa foana eo indray. Lazainy fa nitazona anao tao an-trano ange aho e! Nefa dia tsy nisy an'izany akory. Mainka fa dia hisy zavatra hafa indray tsy asa izay hahafarako. Faly aho. Fa angaha hoa ianao tsy tia anà intsony e? Tiako ianao ry Aro a! Fa aleoko mangina. Tsy voatery hitroatra aho vao holazaina fa tia. Ok izay ka. Izay dia ampy. Tsy mila tohiny intsony aho. Rehefa miverina eto aho dia haka anao ary hiaririarintsika roa. Satria mahery ny fitiavantsika. Eny ary e. Manaiky aho. Oka fotsiny nefa mba tsy hanao toa foana any ianao ry Aro a! Aza matahotra ianao. Zay raha fa efa reto ihany koa ny mpiambina e. Zay fa veloma ny malalako. Bisous. Bisous. Mandrosoa e! Ah, hiaro kely malalako. Mandrosoa kia, petrapetra. Misy vaovao nga sa misy olana? Inona no azo anampiana anao e? Vonona foana anie aho ry Aro e! Ah, naka tsia aho fa... Ah, fa misy inona hoa? Aza matahotra e! Angaha manaikitra e! Ka inona no ataonao e? An? Marikoriko anà miresaka amin'ny asa. Diso ihany koa anaka aty an-tranonay aty ka. Tokony omeko fotoana fotsiny. Eh, Iaro a! Maninona no tsy miteny ianao e, an? Ah, esory aloha ny tananao fa sadaikatra be aho. Ndray. Tsy aleo ve mba mipetraka ianao dia mba miresaka kely tsika? Ah, ndray, mahafatifaty izany raha zanak'olona a! Tsy diso mihitsy ireo ray aman-dreninao ary tena tsy diso mihitsy izy nieritreritra hoe tsara raha isika no mpivady e. I Andry a! Ahoana akia? Ny tena marina tsy misy an'izany akory fa i Neny namorona an'izany. Aa? Ka tsy olana amiko ka! Ny tena marina koa dia za mihitsy no efa tia anao ko! Ka efa fantatreo fa efa misy olona miaraka amiko koa ange e! Tsy efa nigadra ve lery e? K'inona indray? Mifona re e! Mba avoahy izy. Avoahy? Azafady, ny reninao resahana an'izany. Efa niresaka taminy aho fa ianao hono no. Ka tsy mivoaka an'izany izy e! Raha tsy manaiky manambady ahy ianao. Kanefa moa raha tsy mety higadran'iny bandy iny ihany ianao dia miala tsiny aho fa ny reninao no alefako any hisolo azy. An? Ka izany no izy ka! O ry Andry a! Samy olon-tiako ange na i Faly na i Neny e! Hehe! Mifona re izay ry Andry a! Aleo fa ho efaiko ny volanao. Hum! Efaina amin'ny fomba inona ka? Amin'ny fomba ahoana? Hum! Avelao aloha mba hivoaka Faly dia afaka miasa izy. Dia za hianatra dia afaka miasa koa za rehefa azoko ny bac. Fa sao dia verin'ny kala kely ity fa vola kely aza izany e? Efa fantatro ka! Ny ambin'ny sandan'ny orinasa dia soixante-dix millions. He! Ka na hitrongy hatramin'ny vatan'olonareo aza, tsy hahaverina an'izany mihitsy nareo. Ary ny tsy fantatrao koa dia ny rainao no tompon'antoka tamin'ny fahafatesan'ny raiko. An! Fa nga misy an'izany koa? Fa nga tsy nolazain'i Madame Bea taminao izany e? Zao e! Mampalahelo ahy ianao fa aleo ny reninao no gadraina. Aa! Inona ary no tianao ataoko fa aza gadraina izaho moa Neny e! Ka avereno izao dia izao ny vola fa ilaiko maika e! Raha tsy nanome fe-potoana ny reninao aho dia diso ein! Avelao re izay ry Andry mba hitady milamina a! Teniko izany. Tsy mitovy amin'i Neny aho. Nenà rehefa izay ny teniko dia izay. Mba avelao hivoky faly dia hitady vola faran'izay haingana izay. Humm, izao ary e. Misy fomba tsotra sady mora ahafahanao manala ny trosa rehetra. Amin'izay fotoana izay dia ho afahako ihany koa hifaly olon-tianao e. Fa, fa inona kay izany? Mora kely. Humm, miara-mandry amiko ianao an, dia izay. Foanantsika miaraka amin'ny taratasy nifanaovan'ireo ray aman-drenintsika. Tsy asiana arakaraka raha manaiky izany ianao. Ka, hein, ka ahoana? Tena izany mihitsy ve? Aa, tsy mety izany ka. Veloma ianao. Ah, ho aiza ary ianao fa mipetraha aloha e. Ah, avelaonao ny tanako ka. Avelao aho ny tanako. Tsy nampoiziko ohatran'izany ianao. Marikoriko ahy ny toe-tsainao. Ka mandehana ary e. Aleo aloha any am-ponja any ny sipanao ary aza gaga koa raha ho alaiko daholo ny fanananareo. Izay. Izay ataonao. Andriamanitra tsy andrinao andro. Miverena rehefa tapa-kevitra e! He! Ohatra e! Fa maninona koa ty ndry ry aro a? Hum, aza manontanintany fahatany eo le ramatoa mpiatsara velatsihy ity a. Ah ndray! Fa inona koa ty lazain-dry? Mangina hoa! Tsy te handre ny feo anao mihitsy aho. Fa angaha tsy nanaiky mihitsy andry e? Marina kosa aloha ny azy an! Zaza tsy ampy taona anie ndry e! Dia maninona? Tsy te hiteny betsaka aho fa fantatrao tsara hoe tsy miova amin'ny hevitro aho. Maninona raha reglenao ny olanao amin'ny trosanareo fa tsy ny zanak'olona tsy nanao n'inon'inona no finjainareo any e! Efa ni-regle aho fa ianao no tsy nanampy ahy e! Zao ve no mba valim-babena omenao ahy e? Ze eritreritrao fa leo ary neny a! Shh! Miana-kendry mihitsy ity! Ary ianao? Ny ahy efa vita ka! Efa vita ny fiainako fa nendry! Ianao no mitady hanimba azy, tsy misy tompon'antoka afa-tsy ianao raha simba ny fiainako! Hum! Dia tsy hitako izay mba hevitrao. Leo anao koa aho. Averiko ihany an! Fa ny fiainako anie efa vita hoa e! Fitaona ianao fa atrehako ny ahy e! Hum! Faly, nitondra sakafo anao aho. Ay, misaotra akia Malala. Hum, afaka roa andro nge akia le soutenance anay e. Angaha moa? Hum. Oay, dia ahoana re izany e? Miankina amin'io nge akia no avoko e. Eny e, no avintsika moa izany e. Nefa Hum, fa nanahoana aloha ny tany e? Eny e, nanome soso-kevitra ihany izy fa za mbola mieritreritra. Fa inona akia ilay soso-keviny? Hum, aleo tsy lazaiko fa ho fantatreo eo foana izany rehefa tafavoaka soamatsara ato ianao. Nefa n'inon'inona mety ho vokany dia manantena fa tsy hanome tsiny ahy ianao. Fa. Aa, ka izay tsy ilay neritreretinao. Tsy hanambady olona tsy tiako izany aho ah! Vahaolana hafa mihitsy. Fa maninona anefa raha lazainao ahy izany ry Aro a! Mitaitaina be ako. Mijaly be mihitsy ny saiko mieritreritra an'izany zavatra lazainao izany. Aza matahotra Faly a! Tsy maintsy manao soutenance ianao. Tia anao loatra aho. Te hamihina anao aho nefa elanelanin'ity karakara vy ity tsika. Ka na izaho koa ary ange e! Ao fa tsy maintsy tafavoakako ato ianao. Ho porofo izany fa tiako ianao. Eh! Tapitra ny lera e! Zay! Mirava amin'izay! Tapitra ny lera! Mialà amin'izay ry zandry e! Eh, zay ary fa veloma ny malalako e! Aza malahelo fa tsy ho ela dia hifamihana be tsika. Bisous mamy be akia. Veloma akia. Mandra-pihaona. Mandra-pihaona. Hiaro kely. Manahoana? Fa, fa misy inona ny miantso sa niova hevitra? Noho ny fitiavako fa tsy noho ny trosana noho ny amin'i Neny akory. Aiza e! Midira ato anaty fiara ary aloha e! Midira e! Vaovao tsara kosa mantsy izany an! Fa aiza aloha ilay taratasy fanarahana ary? Mandrosoa aloha e! Ao anaty fiara ange tsika miresaka tsara a! Aoka mba tsy hifamitaka tsika ry Andry a! Eny oa! Fa tena tsy hitako intsony izay atao satria efa atomotra ny fotoana. Fotoana? Fa fotoana inona ry Haro a? Hanao soutenance faly afaka roa andro. Hay! Tsy manan-tsafidy aho dia tsy maintsy manaiky. Hay kosa eh! Mahery marina akia ny fitiavana. Ary mba toy izany koa anie ny fitiavako an-dry e! Dia rahoviana izany ianao no hanala an'ilay fitoriana azy? Andraso aloha an! Mila zavatra matotra tsara aho sao dia be fikafika eo an! Androany alina ianao an dia efa matory any amiko. Dia rahampitso maraina mandeha mankany amin'ny biraon'ny polisy aho manala an'ilay fitoriana. Dia? Dia mbola tsy tapitra ny teniko fa aza tapahana aloha e! 70 millions ilay vola an! Izany hoe fito andro sy fito alina izany no contrat-ntsika. Raha tsy izay dia aleo hijanona amin'izao ko! Ilay izy izany no misolo ny helokareo mianaka. Sao dia mba tsy mety kosa izany ry Andry a! Ka izay no izy ka! Rehefa tsy mety dia aleo mijanona e! Eny e! Efa handroso ary efa nanome toky an'i Faly fa ho porofoko aminy fa tena tiako izy. Eny ary e! Lasa any tsika izao ho any an-trano an! Sao dia izao. Eny ary e! Vonona aho. Ary lasa izany izao ko! Tsy hitako anie izay tsy hanambadianao ahy e! Ataoko sambatra be ianao, omeko anao daholo izay tadiavinao. Tsy mila manao an'izao akory ianao, ary ho afaka tsy misy arakaraka koa ilay bandy ry, izany ve dia tsy azonao e! Aa, mipetraha tsara aloha ianao dia mifamiliana hifantohana ka! Tsy hanambady anao izany aho na haniry nify aza ny akoho. Hum! Tena ianao marina no manasarotra an'ity zavatra ity a! Hum, mangina e! Aza miresaka an'izany intsony fa ataovy ampy anao izao. Hum, tso! Izay ilay fiainana e! Nihinana ny an'ny olona tsy nisy an'izany koa rehefa hohanin'ny olona indray ny anareo malaky mipitapita. Za tsy mamindra-po zany mihitsy a! Efa haiko ka! Ary aoka izay e! Leo aho! Leo maheno ny feonao devoly velona manararaotra io aho! Leo! Mafy hoa rehefa tia e! Tsy maintsy manery ankolaka e! Mifohaza ô! Mifohaza e! Ty ny sakafo marainanao fa noentiko aty. Apetraho eo. Hatray. Fa ataovy maraina be koa dia tezitra e! Fa ao aloha ty tady amin'ny tanako ty fa mijaly aho. Angaha raha hoe nanaiky anao aho dia afaka anaovanao herisetra ohatran'izao? Day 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 day. Tsy misy vendrana eto akory ry Malala a! Vao efatr'andro anie izay ny vita e! Tsy misy vahana izany eto. Aleo ty, iza koa ary izany? Telefaoniko izany maneno izany. Anao mihitsy ity ka! Fa, fa tsy haiko hoe iza ilay miantso. Omeo aty fa tsy nifanarahantsika kosa hoe tsy mahazo mandray ny telefaoniko aho a! Iny ary e, iny. Tandremo miadaladala eo an! Allô? Allô, za ihany akia aro a! I Faly, fa aiza ianao izany? An? Taxi phone aty ki fa ny telephone ko tsy hita, tamin'ilay za lelanlahin'ny polisy iny dia tsy haiko izay nalehany. Fa aiza hoa ianao? Tsy zava-dehibe izany. Fa nanao ahoana ny soutenance anao? Ka zay indrindra ko. Fa ahoana, nisy olana angaha? Ka ianao toa tsy tonga nanatrika akory ko. Nefa za mba nanantena be ny hahita anao ko. Androany ange sortie de promotion e. Ka. Ah, ok zay, ok zay an. Allô, fa iza izany? Hiaro a! Allô? Tapitra letsy a! Ary aza manantena ny hahita an'i Avo zany intsony lah! Dia izao koa, adinoy manomboka izao ny momba azy. Misaora an'Andriamanitra ialahy nahafahako tany am-ponja tany. Zay! Zay a, ok akia zay a! Ianao ve dia mieritreritra fa mbola hatoky anao izy e? Tsy aleo natao zay? Inona ianao? Kay! Oadray kosa e! Natorak'ikala tsy misy sainty taty amiko daholo ilay kafe mamay. Tena manafintohana mihitsy itony. Ampy anao izay. Lehilahy tsy vanona. Raha afaka eto aho dia hitoriako ianao fa manao herisetra amiko. He! Hitory tsy misy porofo? Sa tianao hiverina amin'ny laoniny ny kaonty e? Vao quarante millions anie izay no afaka e! Ary ny fifanarahantsika hoe raha tsy mahavita hatramin'ny fito andro ianao dia kaotiana tsy misy ny andro efa vita. Izany hoe miverina amin'ny laoniny ny kaonty. Tsy vanona! Mpanapatra fahefana. Eh eh! Ndao e, ndao amin'izay no tsotoko andeha ary amin'ny doty tsika fa maika andeha ako. Andao e! Eh! Izy. Diary a! Oh, ry Diary a! Ahoana izay ry Neny? Andray, mamy indray anie ny izany e! Fa inona izany nen'ilay kala be voamaso ity e? Efa nosasaina tsara ilay silipo raiky vetan'ny lona tao amin'ny douche tao. Mbola fa... Mbola fa maninona tena maty tena androany maninona no tsy sasana ha? Maninona no tsy sasana hoa? Marary fa za taman'ny neny a, fa ho sasako. Ary lasa, tsy mila an'ity mitomanitomany eo a, lasa hoa, ary io pao io. Eny tompoko. Rabofy a, Rabofy. Nankaiza koa ary ilay kala vorondolo be iny no tsy ato. Diary? Fa inona ireto sasainao ireto ry Diary a? Hay ve bebe e? Lamban'i Neny ireto. Mamy be indray anie izy ao ry bebe e! Dia ny finoany aho fa hadinoko nanasa an'ireto omaly hariva. Izany ve? Tena efa tsy hita intsony izay atao amin'io reninao io ka! Oh Rabofy a! Rabofy a! Fa inona izao ry Aro a? Fa taiza foana koa nareo e? Niantsena aho, ary fa maninona moa io zaza io no nampanasanao an'ireo lamba iray koveta be ireo? Fa inona fotsiny izany no niterahako an'io an? Ary nareo aza mahalatsaka fa tssy. Hum! Fa efa tena tsy mahalala menatra intsony ianao ity ry Aro a! Tovovavy ohatran'izao ve ianao dia manimba tena amin'ny toaka e? Vary lava amin'ny sigara. Maninona tsara? Zaniko. Fa iza no nanao an'izao? Za sa ianao? Ha! Mpitsara velatsihy. Lasa ianao mandeha any ilay mpamosavy be ty ah! Mba mangina ry Aro a! Sa efa tena lasa adala mihitsy ndry io? Shh! Atory aloha fa vao eritreretana izany izao ah! Andraso aloha eritreretiko tsara hoe adala ve aho ty sa tsia? Andriamanitro! Fa naninona re ty zanako e? Diary a! Eh, mifohaza ndry teo. Ah? Diary! Neny kosa e! Alina anie ny andro e! Taiza izao ianao? Mifohaza hoa dia manao rano aho. Neny a! Amin'ny roa maraina anie izao e! Dia maninona? Mitsangana ndry teo dia manao rano aho ah! Hum, izaho tsy mahavita ka. Ianao na avy any amin'ny alehanao any amin'ny roa maraina ve dia izaho no asainao manao rano mafana? Tsy rariny kosa izany ry Hitsangana Neny sa a. tsy hitsangana e? Mahazo ty anio atao hoe mitsangana teo, lasa malakilaky. Moka moa izay Neny a, alefa hitsangana. Fa aza manorisory. Hatramin'izao aho mbola mijaly foana noho ny fisian'ity zaza tsy niriny ity. Mankaleo tsy. Ohatran'ny tsy ampy dose koa aho izany. Miverena aloha ndry aty. Miverena ho'aho ry Diary a. Fa ahoana indray e? Vao handrehitra afo ange za ry Neny e. Taty aloha ilay tavoahangy ao anaty poketrako ao izay. Fa inona ity? Mbola toaka ihany ve? Eto aty fotsiny fa aza be fanontaniana e, sao dia voatoraka be eo. Apetraho eto. Esory koa aloha ity kiraroko ity. Tena tsy vitako intsony. Ao ary e. Dia mba raoviana izany Neny vao tsy hanao toetran-drenikely amiko ohatran'izao intsony? Inona? Inona ity? Rehefa maty ary ity ah. Ary tsy hain'ity moa hoe ity ihany no nahatonga an'izao. Eo no be fanontaniana eo. Kay! Maninona koa nefa Neny no mandaka e? Sa inona fahadisoako tamin'i Neny? Tsy fantatr'ity mantsy hoe afaka ny trosa dia nidiran-doza ah. Tsy azoko. Nidiran-doza nahazo an'ity io. Ary esory ilay kiraroko ilany fa tsy eo ny be question eo e. Ary aza mitabataba moa fa bebe ange efa matory e. Inona koa no rarahiko an'ilay kala vorondolo be tsy vanona iny? Izay efa vita ry Neny a. Aleo handeha amin'izay aho. Tana koa mandeha any. Tsy misy edanana tsy. Aleo aloha hiboboka toaka dia handry am-piadanana be amin'izay. Amin'izay tsy mahare adin-tsaina, tsy mahatsiaro ny lasa, tsy maheno ny sotasotan'ny tany sy ny fitiavan-tenan'ny sasany. Merci toaka. Neny. Iny ny fotoana niresahako tamin'ny farany. Tsapako nanomboka tamin'iny fa anisan'ny voatonona ho nanimba ny fiainany ihany koa ny fisiako. Nisy dikany be tamiko mantsy ireny teniny tamiko farany ireny. Neny. Fotoana tsy azo lazaina lava nefa tsy fohy akory ny niarahako taminy teny esorina tamiko izy. Satria ve efa fantatra fa tsy ho afaka tamin'ireny hadalana ireny intsony mihitsy izy? Sa ve misy marina ny olona tsy mba natao hanana masoandro miratra eo amin'ny fiainana? Tsy haiko izay mety ho fitsaranao an'iny fa amiko dia sarobidy izy satria izy no nampisy ahy teto. Izy no nahitako masoandro. Na dia fantatro aza fa tsy sitrapony akory. Sitrapony mihitsy aza ny fisiako. Aleo akombon'ity diarin'ny ity ka. Hay mbola ao kay bebe. Bebe le tsy nanary ahy rehefa lasa neny. Aleo hijery azy aho dia atolotro azy ity fanomezana ambany fitiako ity. Kolo FM nanolotra ho anao. Diariko. Tantara nosoratan'i Natacha Andrianirina. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Sofaniry, Anita, Niravo. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.